Andrea matoa voninahitry chez Jean Eugène folombonahitry ny fiantoko politika les azo kosa dia nitondra ny tatitry ny hevitr'ireo ben'ny tanàna any amin'ny ilany atsimonosiny ao anatin'ny opération tandroka ihany nitondra filaminana azo lazaina ao nitondra fandriam-pahalemana teto amin'ny firenena raha nanambarany ny fividinana ifotiny nijerin'ny zava-misy ao anivon'ny tontolon'ny fandriam-pahalemana any amin'ny ilany atsimonosiny izay nitanterahany ny mpitandro ny filaminana ankoatr'izay dia nitondra ny fomba fijery mahakasika ny raharaha alaira marson ihany koa ity filoham-boninahitry ny antoko le zasa ity nitondra filaminana sy fandriam-pahalemana ny firotsampitrandron'ny filaminana tany atsimonosiny indrindra ao Betroka hoy Andrea matoa voninahitry Jean Eugène filoha nasionalan'ny vondrona les autres sensibilités na le zasa nitondra tatitra avy amin'ireo ben'ny tanàna avy any toerana tokoa ny tenany nandritra ny valandresaka amin'ny mpanao gazety izay nitanterahany tetsenosy io maraina io dia nisy io zaho tompony andraikitra any amin'ny faritra Betroka any zany reo ina anarany ity reo mera ny teny amiko amin'ny telefony président maheno zay kritike be atao amin'ireto mpitandro filaminana reto fa mamony olona tsy tokony ho faty olo tsotra zany dia nefa ozy a azadininareo fanandry tsy lavo loha zay etaty zay mera rehetra na vahoaka rehetra amin'izao fotoana zao dia matory zay andro amin'ny mpandriam-pahalemana dia aza tokony adin aza tsy tokony adonin' zareo koa za fa tsy maintsy misy ny bavura ka satria amin'ny toerana anankiray zay misy basy mipoka bakany miriposte amin'ireo reo dia any ty firandreo mety afaty zaza iny zazambehivavy afaty olo tsyolo ataotsika tsy mpanao dala ary aza diny koa fa 250 nisan'ny mpanafika isaky ny manafika mitondra basy nefa 50 ny maty maty isan'ny maty dia mety ho anatin'ny 250 io zany ozy mbola mikaroko andramena bila nefa zay matory tsara zay amizao fotoana zay zay zao ozy ivory zay mera mba angataka amin'ny fanjakana toizo fa tsara io fi ina ty zao hoe ny opération tandroko io tokony iroso amin'ny fampiresahana kosa ny filohantetezamita andriamatora joelina andry sy andriamatora marsona alain izay azo lazaina fa vinahitana sy isan'ny andry akinanyity governemanta ity hoy atrany andriamatoa voninahitry Jean Eugène zaho moa nijoroako eto eo ny maha olona tsotra mitovy fihetse-po ambialaira marsona raha tamin'ny toerany aho eo ny maha président n'le zasy a ny master sady ao anatiny le zasy ary mpikambana feno amin'le zasy ny master zay tariny alaira marsona ka raha ny oloko kosa no atao tsy rariny dia mba mijoro aho miaro azy satria mpitolona izy zaho koa mpitolona ary izy ao anatin'le vondrona le zasy ka maha président le zasy a dia miaro ny oloko aho amin'ny tsirariny atao azy amin'ny convocation lava ty hanenjehna azy ity zany ka a moko sady mba fitiavako amin'ny président ihandry izy tomako ny eritreritry ny hoe président tandrema ihany ianao manodidina anao fa reo no hamingana anao zany ka tokony mba hampiantso izy amin'ny alaira marsona satria matona anao an'iny izy a dia mba misy alahelo ny folo ka tsy tokony hoarahana hoe tsindrina izy satria matoa izy convocation io dia ny fiheveran'olona dia avy amin'ny président iandry sy ahazony ataony manajanona an'io ajanono zay le izy ka tokony hajanona io dia hifanantona izy mirahalahy mianaka nametra-panontaniana tokoa andriamatoa voninahitry Jean Eugène filohan'ny vondrona le zasa fa raha miala ao amin'ny governemanta andriamatoa raha marsona alain sy ny le zasa dia iza no mijanona ao anatin'izany